mba hovanina fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena mba hovanina dia arabanandretsika rehetra miarabantsika rehetra izay manaraka ny fandarana amin'izao fotoana izao afalitafaraka aminareo indray izahay orareny rahantsika toy ny mahazatrantsika ihany eto amin'ny fandarana dia ny tapany voalohany ampatsahivana ihany satria misy izay vao manaraka amin'ny fandarantsika tapany voalohany izany hoe 20 minitra dia anaovantsika ny famelabelara-kevitra ny faharoa kosa ny 20 minitra faharoa dia famakina ny SMS avy any aminareo ary ny 20 minitra fahatelo dia fandraisana ny antso amin'ny alalan'ny telefona satria faneraserintsika dia tsy maintsy miresaka aminareo zay dia nareo ihany koa mba miresaka aminay zay mahaseraserany serasera fa raha izay foana ny resaka aminareo tsy serasera ty zavatra ty fa sera fotsiny dia aloha ifaneraseretintsika ny mpiara-miasa amintsika eto ny andro ny lafiny teknika dadia mikirakira ny sary tondry ny mahazatra ihany ny mpanabe ny général Désiré Philippe Ramakavelona anao famelabelara-kevitra dia mba hovanina ataontsika rehetra mba hovany ianao Andriamatoa Lavia mba hovany Andriamatoa Dady mba hovany Andriamatoa Andry mba hovanitsika rehetra manaraka ny fandaharana tompoko mba hovanina ndao tsika anao tsiary ho anareo zay vao manaraka misy ny tsiah kely satria zay mamintina zay nataontsika tamin'ny zay natao hoe fampatsihiva raha ny tsiah dia anisan'ny fanontaniana petraka hoe rehefa inona anao tao hoe misy fahatsaram-piainana dia ngamba teny fohy dia efa nalaza azy hoe matetika misy ny fahatsaram-piainana rehefa mahita hoe filaminantsay ianao misy fiadanam-po ary mahatsara fa tena misy fahasambarana miteraka fahasambarana zany rehetra zany misy ihany koa ny ataontsika hoe fahatsaram-piainana rehefa ohatra ka ao anatiny eo ny fifanajana sy ny fanajana misy fahatsaram-piainana dia ny fandrosoana amin'ny fahatsarana hoe miatsara hitanao mivelatra mandroso zay zany raha ohatra ka ataontsika tsialy izy dia zay everiko fa hoe rehefa tsapanao amin'ny tokantranonao fa misy zay zavatra tsy azy zay manana ny fahatsaram-piainana ianao dia misoran'Andriamanitra fa tsy betsaka loatra ny olona manana an'izany fahatsaram-piainana zany fa saika matetika fa raha tsy mpiainana ny misy fijaliana ny misy fahasorenana ny misy fifandirana ny betsaka zavatra ohatrandrany ka zay hoe zay mahatonga antsika hoe tena nresaka antely hoe fahatsaram-piainana ity ngamba everiko Andriamatoa Lavia fa hoe ny zavatra tokony horesantsika fa betsaka zay zavatra resantsika zay momba ny hoe ilaina foana ny mangarahara ilaina foana ny fitiavana ilaina foana ny fandrosoana zay namany dia andondrentsika mba hitodika amina lohahevitra hafa zany hoe ny tiako lazaina dia hoe mipetraka ihany ny fantania mbola misy fanantenana ve niverenan'ny malagasy hoe amin'izany hoe fahatsaram-piainana zany mahatonga amin'ny tena izany mantsy dia hoe aveza moa tena isin'le hoe fahatsaram-piainana tamin'ny malagasy le filaminana zany satria le kolotsaina malagasy efa tsantsika foana fa ao anatin'ny fifanajana ao anatin'ny tena hoe fifanampiana ao anatin'ny fihavanana ao anatin'ny fifankatiavana zany kolotsaina malagasy zay kolotsaina malagasy ny kolom-piarahamonina koa dia ao anatin'izay rehetrarehetraka hoe mbola misy fanantenana ve niverenan'ny malagasy amin'izany ataony hoe ary kolotsaina sy ny kolom-piarahamonina nanana fantaniana tena mipetraka mihitsy zany Andriamatoa Lavia zany rehetrarehetra zany miainga amin'izany fanontaniana zany rehefa nanomana an'ity resadresaka ity dia hoy zay hoe maninona moa no tsy ho tafita fa nefa inona moa no tena sakana everiko fa ny tena sakana voalohany Andriamatoa Lavia dia tena tsy fahalalantsika ny tantaram-pirenentsika na tsy tena raha hoe ny tantaram-pirenentsika ny tantaram-pianakaviantsika fotsiny miainga amin'ilay tantaram-pianakavia tsy afantarantsika dia ao ambadika izay ny tantaram-pirenena rehefa tsy fantatro hoe zany tantaram-pianakaviana zany dia mazava loatra fa lasa ohatran'ny olona tsy mba manana fototra mazava ny avena ianao zany olona tsy zay nge mba tonga ny hoe olona tsisy fotony tsy sanatry ny vava koa ry fanambanina na hoe karazana hoe ompa sanatry ny vava ladinilelany hoe olona tsisy fotony fa olona tsy mahalala ny eveny izany mba razambeny aiza mba nitoerana avy aiza zany anisan'ny tantara tena ilaina ary tena tokony hodera amin'izao fotoana zao manko tsika voasariky ty le amin'ny tsika hoe ny kolotsainy teknôlôjia avolenta voasariky iny tsika dia lasa tena hoe
ny any ivelany nany hoe zavatra misy am'izao fotoana zao fa le tany erina rehetrarehetra tany zany hoe ny tantara zay manko amerianako azy kely hoe ny tany erina ny lasany atao hoe tany erina fa ny hoavy a ny any aloha ka tena le tantara mihitsy eny tena tsaitsika na ny tantara mpianakaviana eo fotsiny za tena milaza hoe mampirisika atsika ray aman-dreny tompoko mba irisadresaka amin'ny zanaka am'izany hoe tantaram-pianakaviana zany evina na de atao fotsiny aza hoe ny fiainganan'io tantaram-pianakaviana le matao filavy fa ny fijerika azy de miainga amin'ny hoe fotoana nanahoana ny onan'ireo mpivady ireo ny onan'ny dada sy neny de miainga am'izay zavatra ray ny tetarana fa tsy avetrany de tonga de any ambovonany ray ndrasambe atsika mitseritreritra zaniko zay raha dadabe raha tsy hitany fefa maty dadabe no teraka iziko zay mahatonga ny hoe ampiaingao zay foana nge mahatonga atsika miteny de mahatovy lavy hoe miainga amin'ny tokantrano nge ny tantaram-pirenena ary zay zavatra zay ny tena tokony aingatsika hoe taizy dada sy neny ny fakahita nanahoana ny fakahitany dada sy neny voalohany zany tsy azy zany tena ilaina de mahatovy lavy amerina indray reo zavatra nafinaritra tamin'ny fiainana am'izao fotoana zao tena lazaiko anao mahavarina mihitsy tena ny fakahitan'olondrona indray ohatra ny zavatra kisendrasendra de rehefa aveo de ohatra maimaika ivady de rehefa aveo de vao tonga ao tokantrano tatsika teto tamin'ny heriny le olona mitantara ny fahasaranam-piainany hitatsika am'ireny zavatra eny de inary no tantaranao am'ireny amy zanakao satria zavatra tsy hiteraka hafaliana na hiteraka hoe rere anaty fa zavatra toto mampijaly totra tsy tsara ho fantatra akory zany zavatra zany fa le mba lafy tsara zay ny ataoko hoe atombo eo am'teo amin'ny ny fakaitanareo mivady ary tena ny antony tenenako anio ndray mato filaviany de zao adiditsika ray aman-dreny tompoko ny tena hoe mampianatra ny zanakitsika manome fahalalana ny zanakitsika zany atao hoe inona ny atao hoe fanambadiana fa tsy maimaika fotsiny ahafana tena fampiritsaka hoe zao ny anaka am'izany fanambadiana zany ilaina ny fitiavana fa ilaina koa ny fahafantarana tsara le olona hakavady anao na olona aekenao vady tsara koa mahafantatra ny fianakaviana zany olona zany fantatra koa tsara koa anaka mba malala ny fombafomba andreo mba manahoana ny fomba ndra ohatra oharina amin'ny fomba tsika mianakavy atao trano olona fianakaviana eny anao anaka mba tsara ny afantarana zany zany rehetrarehetra zany eny ndre matovy lavy zavatra ilaina dolo fa tsy hoe zavatra ina koa ndikan'izany hoe tsy mety tsapy amin'ny azy tsy fantatra zay ary marina mihitsy misy fotoana matoa hoe zany ka le tantara mihitsy zay ny lazaiko hoe alao aloha tsika iainga amin'ny hoe tantaram-pianakaviana mba halalana hoe ny fototra ny iaviana tena apetrako tsara mihitsy hoe ny fototra iaviana tena ilaina zay zavatra zay ianao vao mety efa any matoko hoe fiainam-pirenena eto andre matovy lavy de tena mitondra hoe ny tantara zany tena ilaina ny fahafantarana azy zao mahatsy ny mahatonga tena nieritreritra hoe tena ilaina le tantaram-pirenena tsika ohatra ny tsy mba mahay misitona lesona amin'ny zavatra ndraka teto amin'ny firenetsika ity tsika ohatra ny tsy mba manana rehare anaty am'izany hoe mahamalagasy itsika zany raha ny tantaram-pirenetsika ny jerena zany sasatra mihitsy zany miteny amin'ny olona rehefa manao fiamilabilaran-kevitra mikasika an'izany atao hoe tantaram-pirenena nanana ny mahizy azy tompoko zany Madagasikara zany tany amin'ny taonjato fa 70 tena nanana ny mahizy azy ary ny afahana miteny izany de hoe reo fifandraisantsika tamin'ireo firenena maro tany ivelany nananatsika maso ivo zay azo lazainy hoe nitety firenena maro nananatsika n'ireo fifanekena ara-panjakana mihitsy tamin'ny firenena maro tamin'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana vahiny zany de midika mihitsy hoe nanana ny mahizy azy ary mbola tsy vitan'izany hoe manana ny mahizy azy ny malagasy tena nanana n'izany atao hoe kolotsaina sy ny kolom-piarahamonina na malagasy ary ny tena nampahavaka azy tanteraka tena hoe anisan'ny zavatra tsy fahita eto ambonin'ny tany zany hoe tainombo mivady ka de tsisy makatsony inona ny dikan'izany fifanajana ny fiarahamonina eo amin'ny fifandraisany samy olombelona eo amin'ny fanajana ny fananany hafa tainombo mivady ka zay karazana zay isika moa zany tsy mba mahita fa tsy hoe fireharehana satria malagasy fa manana fahaendrena tsy manana zany ataony hoe tena kolotsaina ny fanajana ny malagasy ary anata zany kolotsaina ny malagasy zany tena mipetraka ny hoe matoy ianao manatsa de tena misy hoe fifampifehezana matotra maorotra ohatra izy ny fitenenana tena mipetrapetraka tsy azo kanina ary tena zavatra tsy azo lavina ny fitiny mbola misy fehezany zavatra tsy ho hitatsika mihitsy zany tompoko raha tsy hoe averina indray ny tantara zany rere anaty hoe mamalagasy anao zany zany hoe reharehanao zany hoe misy ny olona rehefa lazaiko hoe tany am'zany hoe tamin'ny andro zany avalina voalohany zany iny eo ahy nisy taona anankiroa tena azo marihana manokana de tena hoe 7 sy 20 sy 20 sy 30
rehefa avy eo a le taty am'le nisy fifandonana indray hoe tany amin'ny tany amin'ny farany janona tany amin'ny telo amby 5valonjato teo eo taloha zay nandritra ny valo taona zany hoe 5,7valonjato zany zay 5,7valonjato 7,7valonjato maharesy tosika tafika vahiny tsika nandresy mihitsy ary rehefa nandresy tsika de nangataka onitra de rehefa nangataka onitra de nekena mba alay saretsana nge zany hoe rehefa tsy nanaiky ny anglisy sy ny frantsay tsy andony onitra nangatandrana valina voalohany de hoe namoaka didy rana valina voalohany tsy mifandray ara-barotra tsony amin'ny firenena anankiroa Madagasikara azadino ny re olona fa hoe 7,5 kilometatra ny morontsirakitsika lafa ny zany nefa nandritry ny lela zaka hoe 5,7valonjato ka tamin'ny 3,5 valo taona tsy nisy fandray fa raha ny anglisy ny tena hoe andao rangaha aloha le zavatra angatana le onitra de fa zava-dehibe ny zany ary na fiteneninao zany fotony de hoe vahoaka amiray ina tompoko ny malagasy vahoaka amiray satria azonao eritreretana mihitsy zany hoe tsisy noho ny firaisakina ny malagasy no tsy afahana mifandray ara-barotra ka moa mbola nisy zany hoe nisy mpanaramaso ny sisy tanitsika nisy mpiambina ny tsisy fa ny firaisakina ny malagasy zany nge zava-dehibe ny mahafantatra zany le matoflavy hay ve olona te manana firaisakina matanjaka de matanjaka ohatran'izany ny malagasy hay ve tena manana an'izany hoe finiafan'izany ny malagasy rehefa tena hoe tombontsoan'ny firenena iraisana de io fa hita le izy zany zany mba ilaina ny zany zavatra iny rehefa miteny tantara malagasy zany lazaiko anao mahatonga hoe mbola manana fanantenana foana amin'ity Madagasikara de noho ny reny tantaram-pirenetsika reny tsy vitan'izany fa na de ataontsika hoe nanontany amin'ny 5,7valonjato hoe resany malagasy de vita le satsany tantara ny antony ary eo no mahatonga miteny foana hoe itsika nge tsy mba miverina makalisona amin'ny lasy noho ny tsy fitiavan'ny olona ndraindray arivony ny prime ministre ndraindray arivony zany tia tena loatra tena tia tena loatra amin'ny zavatra rehetrarehetrarehetra na tamin'ny fitantanana ny firenena izy ny tena mandidy manapaka fa mpanjaka vavy tsaritsara ny fotsiny eo akaikiny eo izy ny ara-toekarena ny ara-tafika teo any pelantanany daholo ary zay ny natonga ny manam-boninahitra sorena ka rehefa tonga ny teraka frantsay tamin'ny 5,7valonjato tsotra fotsiny avy aloha rangaha hiakatra ny Antananarivo izy de amin'izay miala io prime ministre io fa saingy zao ny adinony zareo manam-boninahitra tamin'izany fotoana zany de matoflavy any de tsotra ny adinony de hoe rehefa niongana teo ningy aran'ilay arivony tompoko de nanao randra-tarihina de lasa koa no lasa natosestany mpanjaka vavy rana valina fatety lasa zanatany Madagasikara zay anisany avy hatrany nampietsika ny Menalamba tany arivony mamo hoe ahontsika hatramin'izay tamin'ny androrana valina na tamin'ny fotoana an'ireo mpanjaka ny fandimby na tamin'iraindray avy prime ministre nahontsika ny tsy ny lavolava ko maneny natapitapika tsika milavin'ireo manangana saina fotsy eny manjaka miadana zay zavatra ary io fihetsehana nataon'ny Menalamba io zafato fihetsehana nataon'ny Menalamba io 5,7valonjato hatrany amin'ny 5,700 tompo lafa ny zany mbola ilazana ihany zao tsika eo anatrehany zava-misy andre matoflavia ary ny tiako atokavana ty zay misy voalohany indrindra ny tantaram-pirenena tsy fanadino faharoa ny toetsaina malagasy nanana malagasy fahiny tsara ho tsarovana indray fa nanana an'izany tsika ary taddio fa anisany zavatra tenentsika foana de le atao hoe tarazo io tarazo ny malagasy io tompoko mbola misy eo amintsika fa tsika ny tsy mahafantatra azy ary zay indrindra ny mahatonga amin'ny eritrehitra hoe amin'ny tranga zay misy manerina n'izao tontolo zao fotoana ny firaisakina ny isa-pirenena rehetrarehetrarehetrarehetra zany daholo ny zavatra vetesina tena lazaina mihitsy hoe any an-tanana ny olona ny firaisakina hanazany fepetra zay raisany fanjakana mba tsy sanatiny vava idirany hitarany le ataontsika hoe areto mandoza de le coronavirus zany zao de anisany malagasy anisan'ny olona naindray iny malagasy manana ny maizy azy malagasy afaka mirehire amin'izany tsika ary zavatra zay mihitsy fa zay ny mahatonga hoe fataro any tantana mba tsy hanovantsika hoe animba ny fiainana matetika zay foana anisan'ny teneniko tsy mahay misitona andrefitra ary ny tena natonga nanapa-kevitra mihitsy tsy maintsy resahana mihitsy tantaram-pirenena mba hahatonga saitatsika malagasy tena fotoanany mihitsy ao andre matoflavy 10 mars efa akaiky mankalazana fa 10 taona reny rehetrarehetra reny jereo tsara fa zay lazatonao zay iny mahatonga eo anisy ny Menalamba ka mbola toizany sady ava ny VVS ny ataontsika hoe ny MDRM na dina sy ny sisa mbola atao anatin'ny malagasy ao anatin'ny rano malagasy zany tsy manaiky lemena an'izany tsy manaiky resy zany
tsy manaiky milavo lefony zany zany toetraina malagasy ka tsara ngeny apatsahivana an'izany zavatra tena ilaina ary indrindra mbola miteny foana hoe tsy azo sarahana ny tambazotra eo amin'ny firenena sy ny tambazotra ao an-tokantrano fa tsy hoe mivoana akory ny resakitsika fa anisany zavadehibe tena hoe tsy maintsy resahantsika hoe andao indray avadika ny pety andao resaka tantaram-pirenena fa ampifandraisitsika foana amin'ny tantara misy ao amin'ny ankohonana mba ahafahan'ny olona tena misaitsana tena ohatrany hoe manana ditsika Andriamatoa Flavien eto amin'ity fandefasam-peo ty tena hoe mba manentana ny olona mihitsy amin'izany hoe firaisan-kiny eo anatrehan'ny loza amin'ny tatao amin'ny eo arety mandozy io tena manana didy mihitsy ary andraikitra tsy maintsy raisany zavatra tsy ny fitonam-panjakana ihany tsy ny mpanao politika ihany tsy ny fiarahamonim-pirenena ihany fa zay rehetra mahatsiaro tena ho malagasy afaka manentana afaka milaza ny heviny mba hisiny ny firaisan-kiny eto Madagasikara eo amin'ny tranga zay misy dia tena zava-dehibe ny azany anisany hoe mandeha dia mandeha manko le fotoanantsika anisany zavatra mba ohatrany mba mampalahelo kely dia hoe ty ohatrantsika ohatrany morona any amin'ny fanapotehana indraindray zay tena fanohitra tanteraka amin'ny toetsaina malagasy zany fanapotehana zany malagasy tsy manana zany toetsaina raha zany lasa dia milaza vaovao tsy marina ampiororona ny olona ampisavoritaka ny sainy vahoaka ahatonga ny tsisy ny filaminana ahatonga fahasairana tsika mianakavy ty iny dia ohatrany ao anaty sambo anankiray Andriamatoa Flavien tafita miara tafita fa rendrika miara rendrika ka dia maninona no misy mahavita manana zany saina hafahafa zany anapotehana ny firenena ny ady apetrako tsara misy amin'izao fotoana izao tsy fotoanany ataontsika hoe fizarazarana tsy tokotokoana tsy fotoanany fifaminganana tsy fotoanany fifampitoroam-bato fotoanany firaisan-kina tompoko jereo any zavatra mitranga eran'izao tontolo izao ao anatin'izany tontolo izao tsika malagasy ka ozy hoe zay fianapahakevitra raisina dia mba zao fa indrindra mba tena angatahana antanandroa mihitsy aza milaza vaovao tsy marina ampisavoritaka ny sainy malagasy ka tena vao milaza zavatra tsy marina ianao dia iny fa tsika moa morantairan'izay ny Andriamatoa Flavien zany tonga dia ataontsika hoe tsao mba tsy ilazana hoe vaovao tsy marina toa hoe tsao raha vao misy tsao dia tonga dia miazakazaka daholo dia tsisy tsony ny fandaminana tsy misy tsony ny fandrindrana dia eo tsika mianakavy voasahirana daholo dia etiko mba faraparany oka re le toetsaina manararoatra re olona tena anisany tena atao hoe io ny tena fahavalom-bahoaka anankiray ao anatiny anisany manapotika firenena fanararotana ary io tokony mailo dia mailo mihitsy ny fanjakana tena tokony isy ataontsika hoe famaizana enjana mihitsy ho an'ny mpanararopaty ozy ny varina aloha apetraka tsara le fiteny fa tsy hoe manararoatra fotsiny fa hoe manararopaty ary mantony malagasy no metraka an'izany ataontsika hoe vombolana hoe manararopaty zany rehefa misy ny fahoriana misy ny iny vao manararoatra ny tsy vanina rehetrarehetra zay zavatra zay dia aloha tenenina mazava tsara tsy mahitsy ahatonga sainatsika tapitra ny tapany voalohany miditra ny faharoa ndraitsika zay ny tapany voalohany hidirantsika ary ny tapany faharoa mba hovanona ny tapany faharoa dia makina ny SMS avy any aminareo fotoizoary ny vakin'ny SMS zay tonga aty aminay mangataka torohevitra ny generaly vehivavy manoratra manana olon-tiany za dia isaky ny hoe iseho aty aminay ny ray aman-dreniko izy dia izany toin'ny dia manana excuse foana dia inona tompoko ny tokony ho teneniko azy za ihany koa tsy te hanery azy mariako fa efa taon'izay no niaraka olona tsy vonina ny anambady anao zany zay fotsiny amboariny tena fa olona tsy vonina ny anambady zany dia amboariny fiainanao eritrereto no avinao dia azadino za tsy mba sasatra amin'ny teny an'izany rehefa tsy manome ny aja ny ray aman-dreny dia tsy ilaina ny manambady olona tsy manaja ray aman-dreny zany inona tompoko ny tokony atao raha hita fa nisy fifandirana teo amin'ireny sy tatianay taloha efa tamin'izany izy no nanozona sy tsy tianay satria namany no tiany ho vadiny dada tamin'izany dia nefa tsy izay no zava-nisy mariako fa mbola ampidiriny amin'ny famifony ramatoa io lazainy hoe zanaka dadanay hono le zanany voalohany tena napotika ny fiainanareo izy ary vehivavy be velona zany ingeny atao hoe manana toetsaina mpamosavy tsy ny mamorika na mandeha alina miso menaka natao mpamosavy fa ny olona manapotika fiainan'olona zany ataoko hoe zany de matoa ny azany mihitsy ny ataoko hoe mpamosavy azonao ny olona mamorika ny olona manapotika ny olona manimba raha vao manana toetsaina ohatr'izany ianao dia mbola apetrako anisan'ny mpamosavy ianao tompoko
Pamsa izy zay vehivavy efatra amby roapolo taona efa enimbolany zao ny rahanay nanaja sy ny fahadiovako izy hatramin'izao mangataka nefa izy ny mba irosoana midingana amin'izay ny ato an-trano nefa mbola tsy mety fa raha voalasa eo ony dia izy ny anao zavatra rehetra ato an-trano izany kosa tsy mety fitiavan-tena diso tafahotrina ny ray aman-dreny ajaiko tena tsy mety tena tsy mety avy alao ny zanakao mba ary elatra dia mba manorona tokantrano dia mba hanana ny taranany zany ange nitsodrano tsara indrindra atao amin'ny zanaka aleo ahalasana toko hatsangony inona ny ataony tovavy io andreseny lahatra ny ray aman-dreniny satria mety tsy mihaino ray aman-dreny zao fa izy mihaino dia lajaina fotsiny ry tatasininy nitonako koe efa mandroso e za koa mba maniry mba hanana taranaka ohatranareo zay fotsiny ka mila miresaka be tsy mila miresaka besaka ka mety le ray aman-dreny mety nisitra nevitra ihany izany ianao raha ato an-trano zanga mpanomponareo ny hoe izany ianao raharaha amin'izay fotoana izay dia ataovy mazava tsara zange tsy mpanompo e za zanaka fa tsy mpanompo apetrao tsara mihitsiny aza fangaro tompoko ny resaka zavatra ohatrana rehefa misy zavatra hoe diso tafahoatra kosa ny tenenin'le ray aman-dreny marina fa tsy hoe manambany azy ianao fa apatsivo azy fa ianao tsy mpanompo fa zanaka zay za tovolahy 17 taona mifankatia amina tovovavy 20 taona efa manan-janaka iray taona efa nisaraka izy sy ilay rain-janany ary mikasa ny akavady azy lasa manampitampi azy indray nefa io rain-janany io amin'izao inona ny tokony ataoko ka mbola tiany ary ve le rain-janany ka rehefa mbola safidy ihany veko tsy aloha ve ny rain-janaka amiko no io zanaka io ny fitiavanao n'io zanaka io ny hoavin'io zanaka io no hoe ny rainy fa ny olona hoarina ange tsy rainy rainy niteraka azy le ramatoa manontany eto fa le tovolahy hiditra dia meko an'le tovolahy hiditra aza soparana ny anjara masoandron'io zazakely io any amin'le zazakely nao metrahako azy any amin'le zaza tsy any amin'le ramatoa kory fa le zaza ianao tsy rainy niteraka azy avy aloha ny rainy niteraka azy no analehibe azy hitaiza azy anome fanabeazana azy za toko misy vazaha zay niaraka tamiko tamin'ny taona 2024 dia milaza fa hanao ny taratasy dia hiverina mandrak'izay izy anefa mandrak'izao anefa izy tsy mbola miverina fa lazainy fa misy anabavy marary mafono ka raha tsy azo ny antoka ny fahasalaman'le anabaviny zay vao hiverina dia zao maty ny bebeako dia mandefa fampiononana izy dia tokony hamaly azy ve za ko maninona moko ngamo efa tapaka ny fifandraisanareo tsy midika ny fanambadiana tsiraiko tao sy tsomaratsy fihavanany zay ny izy valio fa tokony antanina fotsiny hoe ahoana ny fiarahana aza manta amiko ndray aloha dia manontany mihitsy fa dia valio satria ato izy mametoky nefa tsy fantatry hoe lainga sa marina le zavatra teneniny ihany ka mba atsotra sy angenan'le resaka iroso sa tsy iroso rehefa tsy iroso dia mpinamana zany fanambadiana tsiraika tsy maharatsy fihavanana izy ianao tao iroso dia marina fanantenana ianao ihany tona tokony hararotana tokoa aloha hoe fananao zay izy dia mba atsitika koa le mba heritreritra eny tsisy maharatsy azy mety zany manana ny sainy tsinona manana sainy manana olana vehivavy 17 taona manan-janaka ray manilika daholo ny olona hatramin'ilay renina hitako masoandro malahelo any nefa zay ka zao ny zao teneniko amin'ny tanora foana ndre matofilavy rehefa mba miteny sy mananatra ny ray aman-dreny re mba enoy ry tanora avakotrany mba enoy le ray aman-dreny fa tsy adalako ry ray aman-dreny reo fitsinjovany ny fiainana ho avy any rehefa sanatry ny vava aladiny lelaka miteraka zany ianao nefa tsy misy vady ho sahirany efa tsy fidy ny atao hoe manano tena maty vady toy zay manao an'izay zavatra ary matetika rehefa misy zavatra ohatr'izy dia ohatra ny arantoza fotsiny zao anao tsy nakavady anao le lehilahy rain-janakao iny ary ny tenenin'ny ray aman-dreny andatsa to mampalahelo ihany le zanaka tsy andatsa efa mba nananatra tsy dia io dia zay dia miteny zay amin'izao fotoana zay le matofilavy zao foana ny teniko za na ny am-piangonana za manao famelabela rakevitra tsy mba adiniko mihitsy miteny amin'ny zatovavy amin'izao fotoana za tsy milaza hoe ny zatovolahy rehetra fa mitandrema fa raha voavokany iny ianao dia atrampiso ny telefony novany tsy mahalala anao tsony izy madio ny ranony tana ozy ny fitenena dia eo anao tavela eo
Ianao ny mitazan'le zazakely. Nga izy eo lasy. Mba eritrereto ihany. Fa tsy misy zao fanao koa ny anisan'ny zavatra tena iny foana Andriamatovolahy. Tsy nisy mpivady tsy nifankaty. Zay ny mahatonga hoe mba fatapataro tsara le olona mifankaty foana ngana mbola rehefa afaka eritana de misaraka. Voatsimanitra ny ratsy. Zay misy ny voatsimanitra ny ratsy, zay misy ny tena marina. Sasatra mihitsy ny miteny fa tsy ka ina moa no azo ataontsika fa de detsika mpanabenga de tsy maninona miverina injato anarivony ny anatranatra fa de tsikivy aloha tsika fa de alefa foana ilay izy. Inaka général ny tokony asasiana anankizy 7 taona. Ny zanako mantsy nanao faute de nosaziany dadany nandohalika nandritsy ny adiny roa de nalahelo be zany jery an'le zanako. Am'izao fotoan'izao ny tsy fanotsony za sasatra ho Andriamatovolahy antsika mamerina eto. Am'izao fotoan'izao ny ireo ka tena efa hafa ny toetsain'ny tanora. Io zanako nampandolianao adiny roa io tadidy fa manamarika ny fiainany zay. Any efa 20 taona na 20 taona mbola ao anaty fony, ao anaty saina. Am'izay fotoan'izay izy mety hamaly anao. Ratrapotsy. Ratrapotsy. Mangany fotsiny. Tena lazaiko anao fa tena misy an'izy zany. Satria amin'ny taonana izy le tena mitahiry. Zavatra ohatran'izany, zavatra tsy mba fanao mihitsy. Mbolo lehibe an'io zanaka. Eto efa verimberina foana misy zanaka lahy zao mamaky orona ny rainy. Misy zanaka vavy zao mamelaka tamaina ny reniny. Ankizy efa eny amin'ny université nefany. Ny antony nisy an'izay ratrapo zay. Hogaga ianao raha faniriana any. Mba tsy azoko aneritreritra mihitsy zany hoe ny zanako ny mahavaky rano io. Raha misy angamba tena zavatra mampalahelo tsy zakany foana zany hoe kasihan'ny zanaka tanana zany. Mpivady mbola afaka mifampikasy tanana fa zanaka sy ray aman-dreny zanaka no mikasy tanana anao zany de mafy zany. Kanefa rehefa de diso tafahotrany. So ihany moa tsika fa mbola eto Madagasikara any Frantsa ianao manao an'izany afaka adiny ray mitelefona le zaza na misy mitelefona tonga eo ny polisy ary iny tsisy alaharo zany fa lasa mandeha zay. Mba manentana antsika rehetra avy aty ambanivohitra izay mipetraka any amin'ny ville za fa rehefa mandeha amty an-tanàna dia mba ajaao ny fomba fiteny, ny fitafiana, ny fihetsika, ny fanajan'olona fa aza be zesta na style fa mahasosotra be. Tena marina mihitsy ange zany. Hitanao, andrisany tenentsika eto foana ny any ambanivohitra ny Andriamatovolahy mbola mitazona ny kolotsaina malagasy lehibe fa raha zay raha vao mifanena eny an-dalana eny dia fampiarabanao daholo ny olona. Nareo zay. Ka hitanao fa zavatra am'izao fotoan'izao zany lazaiko anao vohitra ny tompony ianao ndray nijerevana. Izy manitsaka ny tompony ianao ndray nijerevana lazainy fa ianao naminga anazy. Tsisy tsony zany fa zany mbo manao mba ilalany zany moa efa tsy ny sofinao tsony zany. Manao azafady zany tsisy tsony zany. Fa de akory atao fa de misaotra an'le olona mampahatsiaro any miverena ao miverena mitoetsaina ny toe-po toe-panahy malagasy ianao tsy ho afrikana tsy ho aziatika tsy ho eropeana zay foana any averika. Mananjanaka lankely 7 taona rehefa tenenina izy dia mamaly foana be saina kely mba torohevitra amin'ny fitaizana azy fa tena sairakevitra. Eny ka raha tsy hoentina manatona mihitsy ange resahana mihitsy ange izay zaza zay raha resaka eto fotsy mangatafy fotoana fa tsy maintsy resahana mihitsy le zaza tsy maintsy ilaina le mifampiresaka so de verinareo hoe zaza 7 taona ka tsy azo ifampiresahana azo mihitsy zara tena milaza na zaza 4 taona 5 taona ny 3 taona mbola sarotra ny betsaka aminy fa manomboka 4 taona 5 taona efa resahanao de tena miresaka tena vetivety misy zao ny tovolahy kely tena le ray aman-dreny de tena hoe tsy lasa tsony any am-pianarana tsosaotsosa de rehefa tena nanontaniana hoe fa maninona izy ny any am-pianarana efa zazany hay io de satria nafindran'le ray aman-dreny ny fianarana fa ny zokony lasa any de le zaniny kely koa tonga de nalefa any nefa izy any am'le fianarana misy azy mbola any daholo namany sy ny sisa tiny de tsy tamana mihitsy izy any de manao zay ohatrany hoe amari ijerevany mpampianatra azy amin'ny adalana taona zany raha zay no zay tenenana azy de rehefa ndresaka tamiko izy rehefa tena de ina ho zany zao tena de hoe verinare am'le fianarana taloha za dadatsiny tsy manay de rehefa aveo ndresaka tamin'ny dadatsiny ndresaka eto zay mianaka de hitanao fa miverina ny farany hitatsainy eo ny fahavitony mandeha mianatra ny fanaovany netimody avereno any izy fa tsika ray aman-dreny manko mieritreritra an'zay le hoe mba hamora ny fiainana ka nizokiny anankiroa efa retiko maniny izy tsy makany de tsy moanontaniana koa zay aveo nareo gaga de lasa le zaza hoe zaza madita tadiavana psykologue tsy mila psykologue zany io zaza io
vaolana averenana amin'ny sekoly izy ndrisako anjalo falifaly nitrikitriky iry nataon'izany de teneniko zany ray aman-dreny averena ho any izy de hoe ka rehefa misasaka ny taona tsy maninana misasaka ny taona rehefa mandray azy ny any de mety vehivavy manambady 3 taona ny vadiana rehefa misy fety miaraka amin'ny avam-bady koa de za tsy mba raharainy mihitsy fa ohatran'ny olona tsy fantany mampalahelo zany ve de vady ve ny anaran'izany aloha renjanaka mirenjanaka raha mbo misy mba hajany andriko noho ny amin'ny ankizy fa de tsy hoe sarotra be ny tenen'izany ame anarana an'izany ohatrany tsy tiako ny anisy anarana amin'izany fomba zany vehivavy manoratra torohevitra tompoko fa ny vadiko dia mamy foana mitabataba sady mamono miferinana ny zanako inona ny tokony atao fa mijaly maka anisany amin'ny trano aro roa manisany zany tena zonareo mianaka tsy ny zanakareo mahazo filaminana ao tokantrano tsoko tabatabaina zany ny atao hoe herisetra tompoko ny fitondrana amin'izao fotoana izao nefa tena miompana amin'ny olo hoe herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny zanany io efa milaza fa de ahita raharaha zany lehilahy zany mivady ny filoham-pirenetsika de fa anisany zany mahatonga azy hoe mahasoivoa amin'izay lafin'izay noho ny tena hoe finiavany mihitsy andray an-tanana ny zavatra ohatr' zany dana makeny amin'ny tranao zao za tompoko olona lehilahy fa tsy mety mahazo vehivavy ny olona anao izy de tsy mety mahazo vehivavy endry mihitsy fa maditra foana nefa tompoko tena endry mba mivavaka de hoe to mivavaka jony nitarerato fa ianao moa fa tsy tena hoe amboarina efa ianao le avatra efa fantatra zako nitarerato ny tsy azovana fa nitoetra rato azovana tsika ho andraindray tena zany indraindray manontany tena hoe tsika ve tena kristiana sa tsy kristiana fa matokony ny hery ny vavaka zany ve tsika sa tsy tena lazaiko ianao tena hoe zay misy mino misoratra masiny raha ny olona mifankaty aminao sy tianao ihany ny hoentinao mibavaka inona ny valosoa azonao zany hoeto mbavaka koa ny fahavalonao raha zay ny eritreretana raha toka fahavalo aza entina mbavaka ndre matofilavy maka olona miara-monina aminao tsy mety hoe vadinao ny salamzay hoeto mbavaka ka raha ohatra koa nge io ny nataon'Andriamanitra ho sazy azy mety io ny nataon'Andriamanitra nintsy azy iny marina loatra zany teneninao zany ka zay ny mahatonga hoe aza vetrany de tonga de za milaza aminareo fa tsy misy olona hoe tsy azo vany zany tompoko misy foana ny olona za manko matetika andre matofilaviana fa miresaka amin'ny olona de ohatra hoe de zavatra mbananaitra tanaty baiboly zay foana no nisan'ny hoetiko mandresy lahatra olona izany tena naninjika ny Kristy masindapoly Saoly tamin'izany fotoana zany ianarany nefa izany tena azo lazaina hoe tena anisany tena hoe resy lahatra mihitsy tamindreo zay hoe mpanaraka ny Kristy io lehilahy io zay eritreretra zany ka za mieritreritra fa izy ngefotra fa rehefa ovan'Andriamanitra eo anatin'ray mpimaso de miova andray zany hoe ohatsika olombelona de ohatra nitsita hoe aiza ihany ary ty hoe fanovan'Andriamanitra azy nga ny andron'Andriamanitra andronao zay mihitsy mifevitrareo Andriamanitra zay saka mba manana olo tiana de ny dadako foana manao sakana ho anahy hoe azam-bola manambady hony antaniko izy hoe inona ny antony de tsy milaza izy inona nataoko fa efa roa izy zao no manao an'izay indroa izy nanao an'izay vehivavy 7 taona de manambady fa ozy ny fitenena an'izay tsy sanatreko renao nitenenako an'izany anaka hoe moantitra pijoroana eo anao raha mbola miandry an'izany 7 taona zany ianao fa tokony hanan-janaka 7 taona efa manana ny tokantranonao de efa manomana ny taranako manomana ny hoavina fa tsy dada tsony ny hoavinao tsy dada fa ny taranako ny hoavinao zay de dady dio manana mba fijery ohatran'izany ko misy ray aman-dreny nge re matofilaviana tena tia tena ohatran'le teo zao de hoe izany reny ianao raharaha nga ianao mpanompo hoe izany ianao raharaha tia tena be izy zay efatra amin'ny rahalany zanako de maniry zanaka vavy zay nefa tsy nahazo tateo aoriana nisy zazavavy no raisiko zanaka satria namonjy izy io raha narary rerisaka maty teo aloha de nanaiky ny vadiko sy ny zanako am'izao nefa de laviny indray za nefany efa tena miraiki-po tanteraka amin'io za azy io nga io azo roahana tsony
ataonao na fandrokan zany rehefa niaraka hatramin'izay fa inona ny antony zao manko ndraindraiky io nge matovolavia hoe mioveny fandehan-javatra za ty eritreritry fotsiny mety hoe fa samy mialehibe ny ankizy fatany tsara fa tsy anabaviny io ohatra mbo misy mironirona kely ihany ny saina maneritseritra de ozy ny dadany za tsy mila anareo manao adalana amin'io asivy mandeha any io tanao mety tranga mety misy iny zany tranga mety misy zany la dekanao fa misy zaza hoe taizana zao na tsangana de mahavita mamatika an'le fianakaviana mihitsy hoe izy indray lasa manambady an'le ray mpianakaviana teraka am'le ray mpianakaviana zavatra misy mihitsy zany ohatrany latsaha mivaratra le reny mpianakaviana sy le piraitaporetrareo maheno hoe idadany na bevoka n'ty piasa ty mpanampy tato ty na ty olona nitaizana tato ty dafa misy zany ary tena tsy menatra mihitsy ina zany ataon'le reny mpianakaviana ina tokony ataony ka zao anie sarotra zao makony andre manotovy lavy mbola taroko tsara ny teny'le raha matoa anankirazay milaza hoe satria tsy niainanao le izy teny rany de moranao miteny sarotra be onany ny teny zany hoe olo efa raiki-po aminy io reny mpianakaviana iteny hoe alefaso any izy sarotra be zany raha tsy ainanao le izy tena sarotra zany mahatonga hoe tena mialatsiny afa tsy hitako no mitenenika am'zany satria zavatra tsy iainako le izy de sarotra be onany fa matoy ny olona miteny hoe raiki-po de ndikan'izany raha olona miraiki-po ny tonga de sarahanao ohatrao de arary fo io olo io mety arary io olo io alahelo lavy io olo io de zay ve ny zavatra tadiavina zany hoe ampifandanjana mihitsy zany le hoe raha mbola mipetraka io de inona ny mety mbola aratsy ny fiarahamonina ary raha mandeha io de inona ny mety hitondra vokatra tsara ho an'ny fiarahamonina tsy maintsy apetraka zay zavatra fampidiniana zareo ka tsy maintsy fampidinihana mihitsy lanjalanjana fetry vitany fotsiny ale fasana fa tsy misy mila nisy manomboka zao tsy maintsy lanjalanjana tsy maintsy dinihina fa tsy vitany fotsiny tonga de viatrany de tonga de didijadina fotsiny de tsy azo ivalosana mba inona generaly no fanabeazana omenareo an'ny olona piray tandrazana amitsika mahakasika ity arety mandoza coronavirus mandindona ny firenena ity toa aretina iresam-pirenena izy tia mampatahotra be ihany tsy voavaly le izy ny efa voavaly sady indrindraindrindra rehefa misy fanapahakevitra sy fepetra raisany mpitondra tompo de mba hajao zay ihany tsy adaly ireo mpitondra reo makan'le fanapahakevitra mety manohitohina ny tompontsoatsika isan'ny tokony isa paritra tsy namany fa ny daholo be jerena zay zavatra ray fotsiny za vehivavy de inona kay ny fihetsika tokony ataoko amin'ny vadiko rehefa mamo izy miditra ny trano ko atao honany fa inona ny fihetsika atao amina mamo zany vao mikasikasy ianao de atsipiny ny tananao ige ny olona mamo sady arakaraka le ataony koa no amalina azy ay de avy aloha izy atory raha vao dita fa mamo de sory ny palitao de apatoreo misy nge olona mamy tonga de mangina de mipetraka eny fa rehefa le ana ohatrandray mamy mivazavaza de sasanyray miady de sasany mikasitanaka zay tonga hoe arakaraka le fisehoan-javatra ny tsy maintsy atrehana fa olona mamy zany a de ozy ave de rehefa misava ny tokany zay vao misy zavatra azo atao aminy fa ngai azo tambatambazy ngai azo atao inona tsy azo atao inona mihitsy satria ny olona mamy araky ny teninao teo ndre matovo lavien mety ianao indray tonga de avy etrany fialahany tamaina mety ianao indray no opany mety arakaraka le fitranganjavatra zay marina za manan'olo tiana de mitady anao firaisana foana izy de tsy mety manaraka azy mihitsy mahita marina nefa fa efa roa taona zay niaraka de lazainy fa tsy tia azy ony fa tsy manaiky ny sitrapony toroa hevitra de velo izy andio tena tiako izy ka zao ka zay foana ny verimbery aminao de farany anao aminao tena tiako de farany anao anaiky fa za milaza aminao efa nandritra ny roa taona izy nangataka ny firaisana taminao io de farany anao manaiky azy avy eo anao lozana zay ny valy faty ataony aminao hoe anetsainy any de aiza nefa ny tsy azahoako anio tsy maintsy azoko ny farany rehefa vitako zay nilako taminy de apetrapetrako za de milaza aminao fa zava-misy zany roa taona izy niaritra teo foana niaritra teo de ny ao an-tsainy hoe tsy maintsy azony ianao ny farany tsy maintsy fa rehefa tonga ny fotoana azahoany ianao ilozany ianao rehefa avy eo zay de tady io zay teneniko zay aza mba manaky zavatra ohatran'izany faranatsika amin'ny ty SMS ty ny famakinany SMS de alanatsiny aminareo be de be ireo ny mpiaramiasa amin'ny vadiko de misangy be aminy rehefa io maso sady mianiany be aminy de tsy zakako inona no ataoko
vehivavy za zay dia mbo antaninao izy amin'ny tsy ampatezerana raha misy mpiara-miasa amiko lehilahy moa mba manoatra an'io dia ahoana mba fijerinao ho faly venao babena zay ngeny amin'ny fitatram-basiny zay tsy tianao atao amin'ny tenanao za atao amin'ny hafa aizany azakanao zavatra ohatran'izany zay fotsiny le izy fa rehefa hoe matoky ianao fa hoe io fisangisanginy io kosa tsy misy hevitra hafahafa ny ambady fa ohatrany hoe mpianadahy mifampisangisangy fa mba misy fetrany koa le sangisangy mba misy fetrany fa tsy misy hoe mpianadahy dia fafosafo atoka tsy mifananiny ery non azo atao ny sangisangy fa misy fetra hoe zao ny zavatra azon'ny mpianadahy atao le vehivavy mpiara-miasa koa tokony mahay miaina sady tokony mba hoe ny mason'olo mbola ka misy tena tsy mahay miainany ary mety fananiny atao ilazana hoe zay tsy mivadinao nge fankaty sao dia tsy fantatao nefa le vadiny le boy tsy mieritreritry ninona fa ireny maloto saina dia tiany hiteraka lonilony dia farany saraka na mifarany miady dia avia ty fa dia efa itao pelantanako ty zay lele izy zay tany zay tapany faharoa ndao idirantsika ary ny tapany fahatelo mba hovanona ny tapany fahatelo dia ndraisana ny antso avy any aminareo amin'ny alalan'ny 22 443 90 na ny 22 442 09 rehefa tafiditrinareo dia vonoiny radio anareo na ataovy moramora manalavitra ny radio anareo mba tsy isian'ny feo hafa ao anatin'izany radio zany miaraba tompoko ien tompoko mba hovanino mba hovanina tompoko tsika rehetra tompoko any mba hovanina zany dia fandarana anisan'ny tsara indrindra ary manova ny toetrany olombelona rehetrarehetra mihitsy tsotra tompoko dia mirary soa anareo amin'ny radio Don Bosco dia vela velona mon général tsotra tompoko ianareo mirary soa tompoko tsotra tompoko tsotra indrindra makasitraka makatelona zay ny anjara asa eto amin'ity fandarany ity zay aloha eto ary mbola sahirana ihany dia mba miezaka tsika mitondra ny anjara birikytsika le matofo lavy hafa zay nefa tadegesatsika mianaka teto hatran'izay miaraba tompoko mba hovana mba rehetra tompoko voalohany teny dia makasitraka anareo aloha mba hery tanjaka foana nareo amin'ity fandaranareo ity misaotra tompoko zavatra anankiroa mba tiako resahana eny tompoko momba ny tiaretina coronavirus ity tao moramora le radio kaikinao azafady tompoko eny tompoko isika angamba no voalohany tena tsisy ny tiaretiny ty amin'izao fotoana izao da raha jerevana nefa ny carte du monde zany tsika zany zao no tsisy menamena indrindra dia tsika angamba zao no tena hoe voalohany malakarena fahasalamana amin'izao iainantsika zao fa mba mangataka amin'ny fitondra am-panjakana zany mba hanara-maso amin'ny ny entana sy ny sakafo atsika malagasy zany dia faharoanaka mba angatary toko enaka général mba tokony atao amin'ireo matetika matsy misy teny mandratra ataon'ny vehivavy teny ohatrany makarasy fo dia inaka ny tokony atao toko fa tena ndraindray izy tena mana fitohana mihitsy zany teny vehivavy toko le izy io moa dia eo amin'ny fandraisan'ny mpivady tena tenenao amin'ny mazava mihitsy tena mba mingavy ianao oka kely le teny mandratra sofina le teny mandratra fo raha mbola tianao le tohizan'ny fifandraisana ao anatin'ny filaminana sy ny fitiavana dia mba tsaharo kely le izy fantatrao tsara fa misy teny tena tsy zakako nefa ohatry ny fananina atao asa mieritreritra angamby ianao te handravany tokantrano tsika tena apetraka mihitsy ny fanontaniana mieritreritra izy amin'izay fotoan'izay hoe raha mbola amin'ity ty ataoko ty mety ho lasa lavitra zany ty zavatra eto ty tenenina tsotra fotsiny ohatr' zany fa tsy fantatry ny olona nge dia tsotra everiny fa ny daroka sy ny vono ihany ny hoe eritreritra fa ny tena eritreritra voalohany ary sarotratanina dia ny teny mandratra sy ny teny tsetsaroa tena zava-doza dia zay fotsiny tenena anazy apatrahiva tsara fotsiny miaraba tompoko ahoana manahoana anareo manao mba hovanina mba hovanina tompoko tsika rehetra tompoko mba anontany kely anao mon général eny tompoko mba nia zany zavatra hafa mihitsy na anontaniako eny tompoko ama général anao ve dia tsy mba misy zavatra azo atao mihitsy amin'ireny jolà ohatra hoe manamitampedina na manana reny fa dia tsy mainky hoe voatista hoe nizay tsikombakomba voatista nanao ohatran'izao nanao ohatran'izao fa dia tsy mainky hotifirina foana tsy mbola misy voasamby belona mihitsy zany teto amin'ity dia zay mahatonga mba manontany hoe
tsy amin'ny généralement tsy zavatra azo atao ve fa tsy maintsy mareny zany fepeta tsy maintsy raisina. Zao mantsy ny azonao mazava be le fanontaniana fa zao eo anatrehan'ny jiola na eo anatrehan'ny dalo mitambasy ianao inona no azonao atao fiarovan-tenanao ny mampiasa zay ny ampelantanao zay nge tena atao hoe fiarovan-tena mitovy ny zavatra eny ampelantanana raha tanapolo eny aminy a de tanapolo koa ny atsanao raha kobainy eny aminy de kobainy ampelanao fa raha basy eny aminy de basy koa ny aty aminao fa rehefa tsy manisy azy ianao de voany ianao ary ny adidy voalohany mpitandro filaminana de ny miaro ny tenany tsy ho faty mba hahafahany manatanteraka sy manohy ny andraikitra rehefa napetraky ny firenena zay le izy zay le izy raha vao olona mitambasy fantatrao fa ampiasa basy ampiasao koa tompoko ny basy zay zavatra za moa matetika rehefa mitenen'izy io de tsotra ozy any amin'ny tongony atao de am'izay tsy afaka mandositra fa za any amin'ny fony tonga de maty fa mba zahoana azy samby bela de any amin'ny tongony atao fa tsy afaka mandositra to ny ady zay za tsy matahotra mitenen'izany za tsy mamona azy ho faty fa azahoana azy manao samby bela de ho tenen'ny fitsarana fa ny zolangy raha mitambasy tsy tifitra ny tongotrony za ndray maramila ndre matoflaviany tenenako an'izany za tsy natao amono olona fa ho mpitandro ny filaminana sy ampirindra ny fiainam-bahoaka zay ny mahatonga ataoko hoe ny tongony asiana de am'izay tsy afaka mandositra fa raha olona mitana basy kosa ve de eo ve ianao mbola iananina fotsiny eo maty indrindra ho an'ny maramila za de mitena zany ny adidinao a miaro ny tenanao voalohany mba hahafahanao manohy ny andraikitry ny adidy napetraky ny firenena aminao ny dikan'izany tsy maintsy mahay miaro tena koa ianao fa tsy mety hoe vonon'ny olona am'izao mampalahelo mihitsy nge mahita andreny hoe maramila matiny dalo zandarma maramila ho manamboninahitra maty tena tsy ekeniny saika ia sady efa nisy koa ny maty efa nisy ny voasamby belona moa nisy koa maty zandray aloha de miala teny fa de tsy mba ekeniny saika mihitsy any reny zavatra reny miarava tompoko salama tompoko mba hovanina tompoko mba hovanina mon général avekeo faritra le miandro eny tompoko miainao anao ahoana ngany fomba ialana amin'ireny ohatrany hoe mahitsy tenina hoe manana fasahina ihany zany fa tsy afaka mpamoaka zavatra hoe miteny tsotra mivantana fotsiny fa ohatrany lasa hoe entany pobe zany de indray mandatra olona foana le zavatra boka nefa ohatrany hoe efa ao anaty mihitsy le fiteny de tsy haiko zany hoe ahoana fomba nofana an'izay de tiako fantatra koa hoe avy aizany natonga an'izay de inona ny tokony atao eny tompo le izy raha mandinika nareo ndraindray miteny amin'andre matoflavia mihitsy ndraindray hoe sao de miteniteny foana eo zay zavatra zany hoe misy fifehezan-tena ao anaty avadimimpito aloha ny lela zay fantatrao tsara fa mety handratra olona le izy de tonga de zay ny tonga tena voalohany sao de mandratra fon'olona koa de ajanoko le tena na de efa eo ambava koa ary izy de tsy mivoaka zay de hoe le fifehezan-tena mihitsy zany sy le fifanajana tsy maintsy mametraka azy fa ndraindray misy olona manao fanamarihana hoe ianao mon général ndraindray ianao mahitsitsy teny eto amin'ity fandarany ty manaiky atompoko fa saingy zao mba tonga manao an'le mahitsitsy teny iny tena hoe anaitra ny sainy le olona ny sainy ny fony mba tsy tenena koa tamin'ny fanahiny mba hahatonga saina azy hoe tena hampieritreritra azy satria raha tsy tonga de ataonao mahitsy le izy mety tsy ho azony ka tsy fahasiahana na sanatriny vava ladiny le fanambaniny olona tsy tompoko fa hahatonga saina azy aloha de tsorona mihitsy hoe aloha tena zay le tonga hoe aloha zava nyresaka fa sao de misy ndraindray manko misy olona ndray ianao ma général ohatra mahitsitsy te zany ndraindray ianao tena ohatrany manahirana be ny miainao anao toy zay hoe le izy any inona ny ao ambadika le teny hoe mahitsy fanambanina olona ve fandratrana olona ve sa endriky ny fanarenana ahatonga saina azy ka hampiova toetra azy zavatra samihafa nge zay ka raha ohatra ka tanjona tsara ny ao ambadika aza raisy no lasa zavatra ratsy marina fa tsy mitovy ny fijerin'ny olona zay azay teny tonaka ny fanazavana satria misy olona miteny an'izany manko ndraindray ianao ohatra mahitsy teny loatra zany ohatra ndraindray ary ohatra miavonavona tsy tompoko za tsy manana toetra miavonavona zany mialatsiny fa zany hoe raha zay moa ny fahitanao azy ka ina moa no azoko atao za tsy afaka andidy anao hoe tsy maintsy ovana fijerinao manompoka androany fa tsy zay le izy azay no mahatonga le fanazavana io le hoe ny zavatra mazava ihany ny mampirindra ny fihavanany fa rehefa tsy mazava amin'ny olona kosa aloha de tsy fantatro za teny hoe razany sady hitsiny fa de zay ny fiheverany azy de zay zanako miarava tompoko Mirava tompoko mba hovanina mon général ia za zany zanako vavy efa manambady avy niteraka de efa samy miasa izy mivady
dia mivady ireo le lehilahy zany manifitika hoe manao sipa le zanako dia vinoana dia efa lasa teny amin'ny hazo io dia nenanao tapaka sasy tapaka edy zany tsisy toy antsony dia inona ny valiny teny amin'ny trano arolo mba tsara ho fantatra tsara fantatry azy fa io ngeo raha vao mikasy tanana dia zoanao no ajaina zoan'ny vehivavy na zoan'ny lehilahy no ajaina ho tiavina ho velomina ho tsabony le zon'olombelona le ao daholy rehefa nanaiky andray adidy ianao aka olona vady anorona tokantrano dia mahazo ny zo rehetrarehetra izy toko miaraba tompoko mba hovanina tsika reto saka mba misy problème kely tompoka mitady vahaolana fa misy zanaka nadahako mipetraka ao amiko dia sa manana zanaka vavy roa dia miaraka aminy le vavy matoako dia bevoka izy zao dia inona tompoko no vahaolana arosoko amin'zareo fa izy efa bevoka 3 volana ho azo arina ve hoe roana fa satria bevoka zao nge le fiarahamonina nge tsy hoe raha vao misy fahavoazana dia hoe tana mandeha fa inona ny zavatra mbao nisy ve mifanaraha-maso nisy ve mifananarana nisy ve mifampiresana nisy ve mifanankalozan-kevitro mba antso nge le izy mety tratrany tsy napoizina le zazavavy mety tsy ao anatin'ny fahalalana mety mbola le marivo-salosana sy ny namany aditsika za dia milaza amin'ray aman-dreny foana tsika ray aman-dreny ny voalohany tomponantoka amin'ny zanakitsika mandra-pialany ao atokantrano ary elatra ka raha ohatra ianao tsy nanao ny adidinao tamin'ny fananarana tamin'ny fitenenana tamin'ny fanazava-tsaina fa avetrany dia mitora-bato sy namany tsy mety kosa zany amiko aloha zay ny zay mifantinihako azy ia ndao ndray ary manaraka indray raisitsika ny antso manaraka ia vakitsika aloha ary ty fijona vavolombelony ty miaraba toko mba hovanitsika rehetra za manoatra dia tovavy latsaky ny 27 taona matetika tompoko ny mampisaraka ahy amin'ny olo tiako dia ny tsy fanekena ny firaisana alohan'ny mariazy na dia efa maro tokoa izy ireo zavadehibe sy tena manana ny asy ny sakramentan'ny mariazy ka na dia maniry ny anana vady sy zanaka aza dia nahatoetra an'izany noho ny finoko sy ny fiarovana masina Maria ary ny fampianaranareo tsy tapaka eto amin'ny fandarana ry tovavy malagasy tsy mora manohatra filana io fa mila vavaka mafy ary aza tia mandeha amin'ny toerana mangina ka raha misy fanasana ataon'ny tovolahy dia aza mandeha amin'ny toerana tsy fantatra fa mety hahafaty mihitsy azy indraindray teny amin'ny baiboly no afenan'ireo ny ratsy sy ny tiany atao na dia manahirana aza ny fandrosoan'ny taona mety mbola anana anjara ve isarako sika pieno isorona ihany koa général asa manary toky zay fotsiny any lazaiko mety mbola misy anjaranao no amoen'Andriamanitra anao fa aza manary toky amin'izany fa tena isorako manokana zany olona mijoro vavolombelo zany ary mananitra ny zatovovavy maro be zay trasany tsy ampoizina mihitsy ary tena mipotika tanteraka ny tena miaraba tompoko maovanina tompo tsika rehetra tompoko zao ny dotako fa ho aiza ny alehanay izany zay levinareo mianakireo rehefa tsy eonareo satria tena manampy zavatra be dia be ho an'ny tanora ho an'ny départ moyenne na dia ny plafond dia zay aloha ray mba apetraka iny mba ho anahy fotony ho anay rehetra zany relevinareo fa tena feno le izy feno tsy misy contestation sotra dia faharoa teny le rangaha teo le resaka sécurisation le ny tiany général atao mantsy raha vao nandalo maramila anao dia zao hoe proportionnel ny attaque sy ny défense fa ny zavatra tian'le rangano tenenina teo matetika eto amintsika vonoany le olona dia asiny zavatra eo ambony fitaovana hoe nanohatra anay io amin'izao fotoana zao za général fa tsy génération antsika zao dia hitanao le teo misosa tao be flo lasa ridicule be le tao be flo efa nanao le main le olona efa nanao genou dia vonoany le police dia mahalala an'ireny tsika reny zavatra ireny no tian'le rangaha taniny zay indray koa any anatin'ireny zavatra misy reny za dia tena misento mihitsy ho an'ny miaramila le mivoaka na Tananarivo sy ny gendarme miady amin'ny dalo fa dia galon sisa remise de galon mba azon'ireny dia kambotiny zanany sy ny vadiny tsy micontre an'zareo fa mirahary soa anazy faharoa dia hoe rehefa misy zavatra tadrotandre zany matetika ny amononan'le olona midenonsa hoe ianao ange namanay tao anatin'io zavatra io am'le olona amin'ny exécuté miréagir mandray an'le zavatra dia vonoy fa sao dia midonensa zavatra hafa indraindray misy objet volé ty ny tanany
teny tournena zany angeny tia le rangahy tenenina général de ny zavatra rehetra ara-pitiavana tompoko mba iangaviko n'ololeto zany de hoe tena feno fa inona ny azo atsika rehefa tsy miatry tsony izy mianaka reo sota tompoko io tena afaka miteny aminao mihitsy tompoko tena efa misy mihitsy ny tanora tena hoe manao mety tsy eto amin'ity fantaratsika ity fa mahafantatra tanora maro mihitsy ary tena isorako ny tompo fa tena hoe manana fahavononana ampita ny zavatra ataona isandre matofilavy ohatrao mety eto amin'ny radio ny tompos koa fa misehatra hafa tena misy tompo fa aza be hafa Andriamanitra mitahantsika foana tsy maintsy misy foana tsy maintsy misy foana miaraba tompoko allo mba hofanina tompoko tsigareto saika ambany tany moa général zavatra hafa mihitsy ny anaty zany resaka fitarana eny amin'ny tribunal eny le izy de resaka kolokolo zany ny teneniko fa misy zanakay zany le izy efa MB tamin'ny 3/7/2019 le izy resaka hoe tsy fananana karapanondro ny nampidirana anazy teny de hatramin'izao le izy tsaraina fa tsy hita hoe inona valiny fa mbola any le zaza hatramin'izao nansainy le zaza raha zany simba mihitsy zay nefany hoe mandoa vola 10 millions voatava voakan'le zaza de miandry ny rariny foana zay mon général hatramin'izao hoe Andriamanitra mijery midina amin'izy azy io fa zay ray aman-dreny fahirana nefa mbola fanararotana ohatr'izany ihany na zany hoe de inona mon général ny tokony mba atao fa tena sahirana ny saina ray aman-dreny le zaza sy mazavatra tsy natao le izy resaka karapanondro de hitetavana vola be ohatran'izany marina fa hoe famaizana an'le zaza mandehandeha alina zany tsy izy karapanondro nefa na izany koa zarana disy manararoatra be loatra le fanjakana fa de mba mangataka tolo-kevitra aminao mon général hoe inona ny tokony de aiza zao le zaza any polisa mbola any tamin'ny mora le zaza hatramin'izao efa ny fitsarana de zao hoe ny tena tsara azonareo na mandefa taratasy na mangataka fionana mihitsy nandrema to ministra io ministra vaovaotsika io manana ny maizia azy mihitsy olona io mandeha any eny fa lazaiko anao fa vetivety de voavaza io olan'izay misy ndresaka doléance koa eny Ambotsiroatra na eny Ambotsiroatra fa io ministra ny fitsarana io azo antoka mihitsy ia ndao fitintsika izy voalaza eny ary da fitintsika dozitsika hoe manomboka zao ndraitsika de ndao iresaka ny hoe ny fahalalana ilaina ny fahalalana ny tantara na ny tantaram-pianakaviana fotsiny ary aloha ny aingana de ny tantaram-pirenena tena zavadehibe mba hahafahana mihitsy ny hoe misintona lesona amin'ny zay zavatra mety efa lesoka tokony harenina fa anohizana ny tsara zay tokony tohizana tsika rehetra raha te iona amin'ny général de atsoiny 22 443 87 rehefa azonareo ny lara telefony général eo amin'ny telefony io de atsoy izy isaky ny maraina amin'ny fito sasany ka hatramin'ny valo ny tolakandro amin'ny ray sasany ka hatramin'ny roa rehefa azonareo général de omeny anareo ny fotoana sy ny andro ary ny ora dia ajao zay fotoana izay ny fantarantsika de miverina isaky ny alatsiny ny alina amin'ny valo sy sasany mandeha any amin'ny RTP live na any amin'ny YouTube any ny fantarantsika any amin'ny tolakandro any azonareo jerena tsy diana foana isanandro sanandro iandro teo amin'ny lafiny teknika dadino mikirakirany sary général makavelo kosa no nanao fa melabelara-kevitra manam-pianao amin'ny manaraka velo matoko te filavy arako tarsona ny mpanentana sy mpanitsiketika amin'ny fandarantsika veloma tompoko mba hovanina fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olo-pirenena mba hovanina